Salamo faha-52. Ny loza hanjo izay tsy miambim-bava. Nahoana no mandoka tena amin'ny haratsiana ianao, ry ilay mahery? Ny famindrampon'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Loza no heverin'ny lelanao, tahaka ny hareza maranitra ary mpanao fitaka. Efa tia ny ratsy noho ny tsara ianao ary ny lainga noho ny miteny marina. Ny teny mandripaka rehetra no tianao, ry lela mamitaka. Andriamanitra kosa hanimba anao mandrakizay. Hisambotra anao sy hanongotra anao hiala ao an-day Izy, ary hamongotra anao tsy ho eo amin'ny tanin'ny velona. Ny marina hijery dia hatahotra ka hihomehy azy hoe, Indro ny lehilahy izay tsy manao an'Andriamanitra ho heriny, fa natoky ny haben'ny hareny ka nikikitra tamin'ny faharatsiany. Fa izaho dia tahaka ny hazo oliva maitso ao an-tranon'Andriamanitra. Mahatoky ny famindram-pon'Andriamanitra mandrakizay doria aho. Hidera Anao mandrakizay aho fa efa nataonao izany. Ary hiandry ny anaranao eo anatrehan'ny olonao masina aho, fa tsara izany.